Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 18 oktobra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 19 oktobra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana hitoetra hatramin'ny rahampitso maraina ny tsioka atsimo any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimon'ny Nosy. Mbola hitoetra ihany koa ny alon-drano ateraka izany ho an'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanana. Hahery araka izany ny ranomasina. Tombanana ho 3 metatra ny any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy afovoany atsinanana. Hahatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra kosa ny any an-kafa ho an'ny anio alakamisy 17 oktobra hatramin'ny rahampitso maraina. Mahazo fampitandremana miloko mena ny morontsiraka voakasika. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, avo ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana tandrifin-drahona mahalana ny any amin'ny tapany atsimo. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana izany manomboka ny atoandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin'ny ranomasina, avo ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra ny any amin'ny morontsiraka atsinanana amin'ny fiandohan'ny fe-potoana noho ny alon-drano avy atsimo. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona vitsy amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana miandalana izany manomboka ny atoandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina, avo ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra ny any amin'ny tapany atsimo amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ary hidina miandalana izany manomboka ny atoandro. Hisy alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, avo ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hidina miandalana izany amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gabon, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, avo ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hidina miandalana izany manomboka ny atoandro. Hisy alon-drano avy atsimo na atsimo andrefana. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adinam-panonjana hanonja be ny ranomasina, avo ny onja 1,5 metatra, hihena 1 metatra izany manomboka ny atoandro. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adinam-panonjana hanonja be ny ranomasina, avo ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 metatra indraindray. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona vitsy. Ho avy andrefana fisiokan'ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adinam-panonja ranomasina, avo ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.